Hitondra fanazavana eo anatrehan'ny fanambarana izay nataony mpisolovavany AVZ tamin'ny andron'ny omaly ny mpisolovavany Flou teo aloha ny maître Antra Razafy Manatsoa. Tsy marina hoy ity mpisolovavany Flou teo aloha ity ny fanazavana fa voatazon'ny fitsarana afrikanina tatsimo ny pasportny Flou teo aloha Andriamatoa Marc Ravalomanana ny marimarina kokoa ara avy amin'ny ankolafy Ravalomanana hoy izy dia manohana ny sin'ny fanadiadiana makasika ny raharaha 7 febroary 2022 fanampanazavana. Tsy marina ny filazan'ny mpisolovavany AVZ fa tazomy fitsarana afrikanina tatsimo ny pasport ary voafetra ny fahazon'ny Flou teo aloha Marc Ravalomanana mivezivezy ivelany Afrika Atsimo hoy maître Antra Razafy Manatsoa mpisolovavany Andriamatoa Marc Ravalomanana. Nosoritan'ity mpisolovavy tsy ihany koa fa afaka mivezivezy ivelany Afrika Atsimo Andriamatoa Marc Ravalomanana. Isaky misy foana ny fotoana ilazana fa hoe tokony hoe mody tsy misy fepetra président Marc Ravalomanana dia tonga ty foana ny avocat ny AVZ iny. Faharoa manakaraka zany le hoe voateritery ny fifindran-toeran'ny président Ravalomanana hoe restreint ny déplacement-ny satria hoe ny sorona indray ny passeport dia mangataka fahazon-dalana ny SADEX tsy fantatro izay vao afaka mandeha ny zavatra tiana tenenina dia tsy marina velively zany. Ny passeportny président Ravalomanana any aminazy ary mandeha mifindrafindra toerana manao déplacement be dia be mihitsy izy tsy Afrika Atsimo fotsiny fa mivoaka ny Afrika Atsimo ary raha mivoaka ny Afrika Atsimo raha na any frontière na any amin'ny aéroport dia ilaina ny passeport ny dikan'izany zany any ampelatana passeport. Nomarian'ny maître Antra Razafy Manatsoa ihany koa fa tsy misy ny fanadihadiana momba ny raharaha 7 febroary izay tanterahan'ny fitsarana ny Afrika Atsimo. Hatramin'izao tsika miteny izao aloha dia mbola tsy misy mihitsy fanadihadiana natao tamin'ny président Ravalomanana mikasika an'izay. Tsara kokoa raha ohatra ka ary zany investigation zany raha tena araky ny tenen'ilay avocat hoe tena atao araky ny izy zay mahafantatra tsara fomba fiasan'ny juridiction any Afrika Atsimo. Fa tsy hoe tonga ty Madagasikara ianao dia miteniteny izay tianao tenenina rehetra manjary zany natao hoe fanakorontanan-tsaina fa izahay président Ravalomanana sy mouvance Ravalomanana serein be zay ary nangataka hatramin'izay foana ataovy io investigation io satria fantatra tsara ny zavatra nisy teto fitsarana malagasy tsy natokisanay mihitsy ny fitsarana natao tamin'ny 7 février iny ka raha manao an'izany ny juridiction ny Afrika Atsimo tsy mitovy fomba fiasa amin'ny eto Madagasikara amin'izao fotoana zao dia aleo andeha tsara ny investigation fa hatramintsika miteny izao izy za hoe tsy misy zany ary président Ravalomanana dia mivezivezy eraky ny vazatany efatra. Arak'izany dia manohana ny sy ny fanadihadiana momba ny raharaha 7 febroary ny ankolafy Ravalomanana fanadihadiana izay nambara mpisolovavany Flou teo aloha fa mbola tsy misokatra hatreto.